Maïla, Ny fanafanganana ny fandoavanareo ambombava tamin'ny taona 2020, ny stokony hitarozana zoan'ny fanjakana amin'ny fandoavana ny fanampinarabola ho andreo mpitatitra. Mikasika izay teboka faran'izay tokoa dia nilaza andreo Matoa Bernardin Andriamin Tsolomora. Fanametraka fepotoana farany ireo kooperativa pitaterana andoava amin'ny fanjakana ny totalin'ny fanampinarabola hatramin'ny 15 desambra ho avy izao. Ho mitondray arak'izay ny fanapaha-kevitra ho raisina aorian'ny ity daty napetraka ity araka ny nambaran'izy ireto trany. Olan'izay vaovao amin'ny sosialim-bahoaka izay trano dia manoloana ny fitondrak'ireo enim-panalan'ny daty eny antsena eny dia mahanatrany ireo mpandrinjara indrindra fa amin'izao vanim-potoana amin'ny fety.